vous avec Madagascar Airways dans le JT. Savourez chaque instant. Choco crème. Savourez chaque instant avec Choco crème, un moment de plaisir dans le JT. Group First de Fanmi Rabatskirita Tsikanavak, Amzotombo Vosambata et Nabifun Sura Rivso. First événementiel, Manul Chanau, le JT. Tennessee Reality, la qualité à petit prix. Yedufana Kamanarapenta Siam Nidemiavak, Aum Nitan Tennessee Reality, Miarakam le JT. Recavit Rondout à peine, 020 22 682 28, 033 11 256 63. Socavit Rondout à peine, très sincèrement à votre service. Socavit vous présente le JT. Telma, Safit numéro 1 Malagas, Manul Chawanau. Faletana izay mifankahita amintsika rehetra mpanaraka ny logité androanisika latsinainy favala ambin'ny folo ny volana janoary ny lohateny ho an'ny androany. Miakatra ny rano ary efa misy vaky ny fefilohan'ny belanitra, matahotra mafy roapolona manodidina efa mandray fepetra ny kômina Ankadikely lafy. Eo amin'ny sehatra sosialy ihany nisy nangalatra ny ampahany betsaka amin'ny vy mamefy ny zaridaina Mahamasina. Pejy ny finoana no sokafanao mali ny topesan'ny FJKM ankoatra ropino aminy dia olo manan-kaja maro no nanatrika izany. Voa sosialy mitohy an-trano ny fandraisantsika ny roporotsaka antsitrapo avy amin'ny Peace Corps. Avy any ivelany voafidy ho filohan'ny Taiwane Ramatoa Tsai Ing-wen, vehivavy voalohany hitondra ny Taiwan. Ao anaty hoy ianao no anontanintsika raha fantatry ny olona ny endriky ny ministry ny asa vaventy Andriamatoa Roland Ratsiraka. Ary insolita iresahana makasika vokatra iray any Etats-Unis Donat Volamena. Ireny moa izany dia mbola santsonana any fa ety am-piandohana dia atolotra aloha ny arahaba ho antsika rehetra tonga soa indray ato anatin'ny le JT. Francis Turbo no iaraka amintsika ao anatin'ny tapany faharoa ny le JT ho an'ny androany ny tenako sy tsora Andrianjaka kosa no anolotra anareo ny vaovao Andry Lalenandriamasy ihany koa anolotra ny ampahany faharoa anatin'izay vaovao izay ho resantsika betsaka miaraka amin'ny tsory ary ho an'ny androany dia ny makasika ny fiakaran-drano. Marina tokoa izay rehetra satria isan'ny tena mampiahiain'ny olona indrindra ireo tantsaha moa izany a rehefa fotoam-pavaritra toy izao ny mety ho fahavakisan'ireo tohadranona ireo fefiloha maro samihafa eto Antananarivo renivohitra sy ny manodidina. Isan'izany izao ohatra ny tetsiha be lanitra any amin'ny kommuna Ankadikely Ilafy izay nandehananay sy notsidihinay androany a efa nisy fahavakisana kely tamin'ny ampany ny fefiloha tao be lanitra ny herinandro lasa teo vokatry ny rotsakorana izay nijoy tamin'ny alahady heri ny alahady alina tontolo izany marimarina kokoa. Vokatra izay moa dia nandray andraikitra ny avy eo anivo ny kommuna, eo ihany koa ny fandraisana andraikitra avy amin'ny ministera ny fambolena. Ho rahantsika misimisy kokoa ny makasika izay atao anatin'ity fanadihadiana ity. Ireo tanimboly amin'ny fokontanin'ny be lanitra mbola nambo ary izay vola no indray lasibatra raha sanatriaka vaky indray ity fefiloha lehibe manoana ny renidranony mamba eto be lanitra ity. Raha ny tena vaky aloha dia mampalahelo mihitsy mahazony satria tonga dia tondra drano be dia be tena feno tanteraka ny tanàna iray manontolo. Na ny anina hoanina ary manahiry satria difitry ndrano na ny biby fiompo mijaly dodododo olo mihitsy. Simba tanteraka ny fambolena fiompiana rehetrarehetra mihitsy. Raha tsy misy ny sampony izany hoe ny fahavakisana io tohadrano io dia ho tsara dia tsara nefa ny vokatra andrasana amin'ity taona ity ho iatrehan'ireo tantsaha. Fa mety hoe isy vokatra hiakatra ny tia fanadenany. Vokatra vary loha zao efa mpanaovana daholo izao ny ankamaroan'ny olona fa ny vakiambiatsy izany loha zao a eo eo ny volana avrila me eo eo. Mba hisoroana ny mety ho fahavakisana tanteraka amin'izao fotoam-pahavaratra izao moa dia efa misy aloha ny fepetra noraisiny avy eo anivo ny kommuna ambony vohitry Ankadikely Ilafy indrindra manoloana ny oram-ben'ny kija ny fiandohan'ny herinandro lasa teo izay niteraka fitritrahany ilay fefiloha amin'ny ampahany. Eto anivo kommuna izany dia efa nanentana ny vahoaka tamin'ny fanatanterahana ny vonjirany vaky fametrahana ny kitapo feno fasika izany sy ny toanana tamin'ny alalan'ny boiron izany. Anakanana an'ilay rano tamin'ny fahavakisana nisy teo dia eo koa moa ministera izay efa nifanampy tamin'ny kommuna
nanatanteraka an'izay voan-draha vaky izay. Fa ity asa lehibe ho fanamafisana ny fefilo ity aloha izany dia hiato mandritry ny fotoam-pahavaratra ary tsy hitohy raha tsy manomboka ny vanim-potoana ny ririnina noho ny hamandonin'ny tany. Na izanona izany anefa, mahatsara ny volo ny fatran'ny rotsakorana misy amin'izao fotoana izao raha ny nambaran'ireo tantsaha. Ny faritra iny tokoa dia anisan'ny faritra vomafy ary nisy traboina tamin'ny taona lasa vokatry ny orana ny sesesy ho an'ity taona ity mbola hina ve izay orana betsaka izay? Ny orana aloha dia mbola hisy ritsa ho an'ny eto Antananarivo sy ny manodidina manokana ary voakasika ao anatin'izay moa izany mazava ho azy ny kaominina Ankadikely Ilafy ho an'ny androany sy Rampitso dia mbola hitohy ny orana manomboka ny alarobio avy izao ka hatramin'ny asabotsy kosa dia hiady tanteraka aloha izay orana izay ary hifindra kely any amin'ny faritra atsimo antsinana ny Madagasikara iny. Ho arantsika indray ny andinindiny mahakasika izay ato anatin'ity fanadihadiana izay nataony Sonia Andrianirina sy Misy Razafindratovo ity. Androany Ariva sy Rampitso no ahina fa mbola itony ny rotsakorana raha ikotrika ho an'ny faritra Analamanga raha ny vinavina ny sampana mpamantatra ny toetr'andro maraina io. Ikisaka mianavaratra kosa izany manomboka ny 20 ny volana janoary avy izao ka homaina indray ny andro eto Antananarivo ny alarobia hatramin'ny asabotsy avy izao. Dia raha fihezina izany ny faritra misy rotsakorana izao dia ny ilan'ny andrefan'ny Madagasikara dia ny avaratra Madagasikara dia ny morotsiraka afovoan'ny antsinana ny nosy. Ireo izany no tena ahitana rotsakorana tapany atsimo maina tanteraka. Ho an'ny Antananarivo sy manodidina aloha hatreto mbola tsy nahazo mise à jour na bulletin APIPA izay mikasika ny niveau d'eau dia mbola tsy taloha no resahana fa ny par rapport amin'ilay vigilance ny resahako teo ho an'ny tapany atsimo ohatra hoe ny faritry Sofia izao isan'ny tena marefo amin'ny resaka fiakaran'ny renirano mampikoa ny port berger izany efa nisy historika be mihitsy hatramin'izay amin'ny resaka fiakarana renirano tampoka na resaka cru clair izany. Raha ny mahakasika ny any amin'ny faritra kosa indray dia mihatra ny fampitana andriamana any amin'ny faritra tsy moatsinana ny nosy iny indrindra ho an'ireo mpiandrika sy mpanjono noho ny rivotra mahery vaika sy ny fiakaran'ny onjan-dranomasina izay mahatratra hatrany amin'ny telometatra. Izany hoe raha ho ana sambo madinika izany ohatra hoe mpitatitra olona na sambona fitondra manjono izany a mety tsy miresista amina resaka vaga plus de 3 metres nefa probable tanteraka ilay izy a pour le 2 à 3 jours à venir izany dia izay no vigilance an'ilay fanay moa angaviana izany ny resaka activité a mer mba hianto a eo anelanelany amorombe a ka hatramin'ny ataolagnandro. Atreto aloha raha ny vinavinan'ireo teknisiana eo anivo ny sampana mpamantatra ny toetr'andro hatrany dia tsy mbola misy rivotoza ahina akasika ny Madagasikara satria any amin'ny 2 arivo kilometatra miala ny Madagasikara no misy azy izay hiteraka fikorotanana fotsiny ihany fa tsisy fiatraikangoavana amin'ny toetr'andro eto amintsika. Raha fitina tsotsotra moa izany izay voalaza rehetra izay dia somary azo lazaina hoe iry mahory ihany ny orana indrindra ho an'ireo tantsaha satria tao anatin'ny ilay fanadihadiana voalohany dia nilaza izy ireo fa mety be ary mety tsara amin'ny fambolena amin'izao fotoana izao ny fomba firotsaky ny orana sy ny fatran'ny rotsakorana izany hoe somary avy mandritry ny herinandro dia miato indray mandritry ny herinandro araka ny voalaza tao anatin'ilay fanadihadiana faharoa nefa dia sady matahotra ihany koa izareo raha tena hoe avy be ny orana nohony mety ho fahavakisa ny fefiloha maro samihafa. Ia, misaotra anao tsy ory ny tondrana izay vaovao izay mbola hitohy ny actu aoriany reto dokam-barotra fo ireto. Ary dia manohy hatrany ireo actu isika ato anatin'ny le JT miaraka indray amin'ny Andry Lalaina Andriamasy. Manao ny Andry Lalaina. Salama tsara miarabandry izy tany miarabantsika natokantrano ihany koa. Iresaka an'ireo vaovao sosialy sy politika hafa isika manomboketo ary anisan'ny voalohany amin'izany mahakasika ny etsy Mahamasina. Satria lasibatra amin'ny alatra izay ohatra ny zarifanao ny olona amin'izao fotoana ireo vy mamefy ny zaridainany Mahamasina ary anatrehan'izany dia nandray fepetra ny anivon'ny kommune Antananarivo renivohitra aniraka olona izay mpiasan'ny kommune ihany hiambina azy ireo sy ireo toerana maro hafa misy fananam-bahoaka misy mangalatra ihany koa arantsika fanadidiana. Ny roa ampanotelin'ireo vy mamefy ny zaridaina eto Mahamasina no nisy nangalatra. Ny iray ampateliny kosa dia noesorin'ny kaomina Antananarivo renivohitra mihitsy ary napetraka eo anivo ny fitobiny entan'ny kaomina ihany no izy ireo efa miasimba ka lasa mora angalarina. Ankoatra ireo mpiamina ny zaridaina avy amin'ny CUA dia manara-maso ny zaridaina eto Mahamasina sy ny manodidina azy ihany koa ny eo anivo ny commissariat de police eto antoerana. Ireto izao dia vy nisy nangalatra manodidina ny zaridaina ny Mahamasina aritra
akin'ny polisy avy eto amin'ny boriborintany fahadimy no tanana vonjy maika ireo mpangalatra averina amin'ny kommuna ireo vy ary anjaran'ny kommuna no misafidina ametraka fitorinana tsy mialohan'ny hiakaran'ny raharahy ny nivon'ny fitsarana efa matetika loatra moa ny fangalarana ny vy amin'ireo fodravitra sy fananam-bahoaka eto Antananarivo renivohitra ka mahatonga ny fiadidian'ny tanàna andray fepetra entitra 270 ny isan'ny polisie kommunaux Tsy ampy ireo raha ireo ny hoentina hanaovana prévention amin'ny commune amin'ny arrondissement anakenina. Amin'ny début-n'ny avril io dia mieritreritra izay fa afaka mampitombo ny isan'ny policier municipaux ho 1000. Zany hoe anao prévention resaka sécurité daholo zany ireo. Misy ny zavatra very, misy ny panneau de signalisation very, misy ny grillage very, misy ny manimba ny seza sy ny karazany fa izay ny antony ampitomboana faran'izay anisan'ny policier municipaux. Fanapaha-kevitra lojika tokoa satria raha ny fanazavana avy eo anivon'ireo fokontany eto Mahamasina sy ny manodidina dia andraikitry ny kommuna Antananarivo renivohitra feno ny momba ny fanaraha-maso ireo zaridaina eto Mahamasina noho izy ireo mipetraka eny anivon'ny lalana lalovan'ny daholobe na ny voie publique. Eto Antananarivo ihany amin'izao fotoana dia manomboka amin'ny 4,000 sy 2,000 ariary hatramin'ny 8,000 sy 9,000 ariary ny hofan'ny tsena iray eny Anosibe. Isan'ny tapaka nandritra ny filan-kevitra munisipaly ny herinandro lasa teo ny ampiakarinareo aba sy hetra avy amin'ny tsena ireo. Tsy mbola nazo toromarika ofisialy aloha atreto ny lehiben'ny tsena momba izay fampiakarana izay. Nanangona ny vaovao indrindra Tahiry sy Stéphane Rakotomalala. Mbola naharay toromarika avy amin'ny kommuna Fibe ny amin'ny mety fisiny fiakaran'ny hofantsena sy ireo karazana aba maro samihafa takiana amin'ireo mpivarotra ny lehiben'ny tsena raha ny eto Anosibe manokana. Fiakaran'ny hofantsena mbola tsy ofisialy moa izany io eto aminay. Misy an'ilay fivorin'ny mpanolontsaina ny tanàna Antananarivo teo dia rehefa mivoaka ny BJDCC eo nahitana hoe misonitra sa miena sa mijanona amin'izao ny fantsena. Ho an'Anosibe izany mbola mijanona ho 4,000 sy 2,000 ariary hatramin'ny 8,000 sy 9,000 ariary isam-bolana aloha ny hofantsena. Amin'izao kommuna izany ny hofantsena aloha izao ny anay 5,000 fa ny patente mbola arakaraka miankatra isan'ny patente. Ny tsena anefa efa tsy mandeha dia raha mbola hiakatra ilay hofantsena dia mavesabesatra ihany. Tafiakatra hatrany amin'ny 10,000 ireo mpivarotra eto amin'ny tsena an'Anosibe. Takireo tsena hafa ny voalohany hatramin'ny 5 volana diavina no fepotoana anefana izay hofantsena izay. Tsy fanajana fotoana izay mitarika amin'ny fanakatonana tsena mihitsy. Tamin'ny volana aogostra 5,000 sy 2,000 efa nisy mpivarotra 20 no nakatony kommuna ny tsenany noho ny tsy fandoavana hofantsena. Eto Analakely kosa mbola mitohy ny fanalana ireo mpivarotra amoron-dalana. Izy ireo izay mangataka ny anomezana tsena vaovao idiran'izy ireo ary ny aika ihany koa nefa ny tsy fampidiran'ny vola ao amin'ny kommuna hatramin'izay mantsy tsy mbola nandoa abatsena ireto mpivarotra amoron-dalana ireto. Tokony hoe mba zavatra ataon-dryzareo izany hoe tokony hoe fa mba misy ilay tsena omenanay vao tokony manalanay zareo fa ilay tsena izay asoron-dryzareo nefa izay tsisy amin-dranana azy fa hoe miala fotsiny dia miala tsy mandoa hetra izay fa mivarotra hanina fotsiny izay ty fa rehefa ana dia afaka mandoa sektera kely. Tsisy ety izany aloha ny tena marina tsisy mpitatitike efa hatramin'izay. Tsy maintsy mbola mpandalovina amin'ny herinandro tiany amin'ny contrôle de légalité izay any amin'ny préfecture ny fanapa-kevitra tapaka nandritra amin'ny filan-kevitra munisipaly rehetra. Tafiditra ao anatin'izay ity fampiakarana aba sy hetra ity. Nanazavana avy eo anivon'ny fiadidiana fa tsy miatra eo no eo anefa izany fa tsy maintsy mbola homena fampafantarana sy fotoana iomanana ireo mpivarotra. Fa nisy kosa ny fepetra manokana no raisina tamin'ireo mpitarika posy sy ireo sarety. Ny tsy fanajana ireo mpitarika posy sy sarety ny ora tokony ifamezivezen'izy ireo eto andrenivohitra no antony nampidirana forera azy ireo. Ankoatra sarety misa 7 ho nampidirana forera tetsy Anosipatra ny sabotsy lasa teo dia ny ampy 7 indray izany ho any androany. Nanao fanadina mba izany indrindra isaony andreniriana sy misy razafanjatoa. Thank you.
Efa nanomboka ny asabotsy lasa teo ary mbola nitohitra amin'ny androany ny fandrarahan'ireo mpitarika posy sy sarety tsy ifamezivezy eto andrenivohitra nataon'ireo mpitandro ny filaminana. Ho an'ny androany dia manodidina ny folo teo eo ireo sarety no voasakana ary tsy hafanetsika nandritra ny ora maro na dia mbola ampiherinasa aza izay ty amin'ny rompoana nosy. Rehefa natobo tety moa izy ireo dia nisy fiarabe ny mpitandro ny filaminana naka ireo sarety ary nokiazina eto amin'ny tobon'ny polisy munisipaly ety anosipatrana. Se tonga fany dia tonga dia mibolokina teo dia teo izao ny sarety vita raha nyrofon'ilay kamion maintso ireny ilay sarety vita dia izay misy entana osy izy mijanona ma sarety vita manaraka ny etona amin'ilay kamion. Sokana anatiny izao dia nalevany aloha ny tamin'ny folo na tamin'ny sivy tany dia izao tsy nalevany hoe miandro izy dia kay tsy niandro fa tonga dia nampiakariny any izao ilay saretinay ny entiny amin'ny kamion any. Nefa sarety angalako entana karamana dimy arivo ary ilay izy dia ilay tompon-tsarety izao tsy malala hoe izao mazo an'ilay sarety ny lasany any fa manaova-tsarety any hono izy nefa ny any ilay telo arivo izany hoe entiko moa dia roa arivo va-tsarety dia lasany any izao ilay sarety taraiky eto izany izao izay sarety vahoakan'ny sarety reto sy ilay vady aman-janona kay. Tsy maintsy ny antso tanaraka izany ireo mpitarika sarety. Ihany natsony hoe jeletanao izy taraiky ny nosy fa ndao mba tena tômôbily lalo izany izao zareo izy. Raha nambarany polisy misana ny famovozana dia ho fandaminana sy ho fametrahana laminy mba ho renivohitra fitaratra an'Antananarivo ary indrindraindrindra ihany koa mba ampihenana ny fitohanana no nahatonga ny fitsinjaram-pahefana isan'ambaratongany mandrara ny fifamezivezen'ny posy sy sarety amin'ny atoandro. Notsahivony ihany koa fa alohan'ny amin'ny enora maraina sy aorian'ny amin'ny enora sasany arivo ireo sarety sy posy no afaka mifamezivezy. Eo amin'ny lafiny finoana indray kosa no totosaina omaly tetsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fantanjahantena mamasina ny lanonana fanokafana ny tampiasan'ny fiangonan'i Jesosy Kristy eto Madagasikara na ny FJKM anatrika izany ny filoham-pirenena malagasy eran-jeremampianina izay nazava ny fiaraha-miasan'ny fiangonana sy fitondram-panjakana araka izao tato Jiry Edouard izao. Ny arabana ny filohan'ny fiangonana ny mpitandrona lalara sendrahasina sy eropino ao amin'ny fiangonana ihany koa ny fanokafana ny tompiasan'ny FJKM izay nitondra ny lohahevitra fa ny fanantenana no namonjena ny mino nalaina tao ny bokyn'ny romanina toko fahavalo andininy fa efatra amin'ny roapolo a nisy ihany koa ny tatitra nataon'ny mpitantana mikasika ireo asa vita tao amin'ny taondasa ary nanaovana viana ho amin'ny asa mbola miandry ho an'ny taona vaovao. Tonga nanome voninahitra ny fotoana ny filohan'ny repoblika Andriamatoa Rajaonarimampianina sy ny mpiara-miasa aminy ary ireo mpikambana vitsivitsy ao amin'ny governemanta. Manampikasana ny hoe eo amin'ny toeran'ny filoham-panampy eo anivon'ny fiangonana FJKM ve ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina nandiso izany filazanyizany ny tenany tamin'ny fotoana io. Ny azadino a fa amin'ny fanasany fiangonana rehetra fa tsy ny FJKM no maheo a ary tsy ao anatin'izany mihitsintsika tsy misy mieritreritra an'izany na kely varavety aza amin'izany zavatra tenenao zany a fa ny fanompoana sy ny fijoroana amin'ny kristianina zavatra anankiray a ary heveriko fa zay ny tena zavatra ngeza be a eo amin'ny fiainan'ny kristianina sy ao fiainan'ny firenena zany ange efa nisy foana ange zany amin'ny endrika maro samihafa ao anatin'ny fanajana ny lalàna e. Raha tsy ivina dia fomba fanao ny fiangonan'i Jesosy Kristy eto Madagasikara isaky ny alahady fahatelo ny volana janoary izao fampiarabana izao. Lafim-baovao hafa indray kosa dia tafiditra anatin'ireo firenena enimpolo manana an'ireo mpilatsaka an-tsitrapo avy amin'ny Peace Corps i Madagasikara ary mandalo eto amintsika ihany koa ny talia jeneralin' izany Peace Corps izany. Mpilatsaka an-tsitrapo izay misedra kokoa eo amin'ny lafi ny fahasalamana ny tontolo iainana sy ny fambolena ary ny fampianarana ny teny anglisy ndeha raha ntsika ny fanadidiana entiny miarosorojoravaka sy ianjara kotono ray. Toerana 8.5 kilometatra mialana Antananarivo malaza amin'ny trondro sy ny fariny mirefy 2000 hektara Mantasoa. Eto no misy ny foibe anomezana fiofanana ireo mpilatsaka sitrapo avy amin'ny Peace Corps efa 20 taona izay. Ny zavatra anisan'ny fiofanana zareo dia ny fianarana ny teny malagasy ny fomba malagasy ary ny teknika izay mety ho ilainy zareo amin'ny fanatanterahana ny asany. Misy 80 hatramin'ny 100 ny mpilatsaka sitrapo avy any Etazonia tonga eto isan-taona.
Manodidina ny 70 hatramin'ny 50 kosa ny tokantrano manolo tena mampiatrano ny plazaka sitrapo mandritra ny 3 volana anarahan'ny fiofanana anisan'izany ity ankonany ity. Ohatra izao hoe mikarakara sakafo ampianarina azy dia manadio efitrano fa tsainy mihitsy mantsy izany makarano dia mihinana izay sakafo mihinana rehetra fa ianao izany tsy mamorona fa izay hohaninao eo ihany no hohanina. Roa taona kosa izay no nipetrahany Alison tovovavy 23 taona any Ambatosoratra Ambatondrazaka iray amin'ireo mpikambany Piscor 20% miasa eto Madagasikara. Misahana manokana ny ady amin'ny tsy fanjarin-tsakafo sy ny fiarovana ny zaza latsaky ny 5 taona. Izaho fa zatra ny fiainana any ambanivohitra satria izaho avy any ambanivohitra any Etazonia. Tena mahafinaritra ny fiarahamonina fa tsisy jiro ohatra tsy misy rano madio tena kely mihitsy ny tanàna any nefa mahatsiaro foana ao any Mahazarivo satria mahafinaritra ny olona any tena mahafinaritra ny fiavanana any dia. Androany mahatsiaro manokana kana ny andro naterahan'i Martin Luther King ry zareo Amerikana ka fambolen-kazo teto amin'ny commune Matasoa no nentin'ny talet generalin'ny Peace Corps sy ny mpiara-miasa aminy nanehoana firaisankina anamariana indrindra izay Martin Luther King dia izay. Ao anatin'izay fifanampiana izay hatrany. Mbola tsy dia fahita loatra eto Madagasikara raha toa ka efa fanao matetika kosa any ivelany ny fiahiana sy fikarakarana ny olona marary sy ny ankizy ary ny be antitra. Isan'ny mampiatra izany ny SICMED Madagasikara amin'ny alalan'ny tanana ho anao ary miasa mandritry ny 70 amin'ny 70 ora. Ny andindiny avy hatrana no rahantsika eto anatin'ity fanadidiana ity. Ny fikarakarana ireo ankizy sy ireo olona marary na ihany koa ireo be antitra no iompana ny tanana ho anao izay iantsoroan'ny orinasa SICMED Madagasikara. Fikarakarana any an-tokantrano mihitsy na ny servisy d'assistance à domicile na ihany koa hivelan'ny tokantrano toy ny eny anivon'ny ivotoeram-pitsaboana tahaka ny hôpitaly na ny garde malade na ireo ivotoerana fitaizana ireo be antitra. Nanomboka tamin'ny 1948 ity izay nanao lancement ana activité anankiray service na garde malade sy assistance aux personnes âgées nomeny any anarana hoe tanana ho anao miandraikitra marary izany izahay na zoky olona. Le marary tsy voafetra hoe zoky olona ihany fa mety hoe ankizy, mety hoe tanora na lahy na vavy tsy mifidy olona izahay fa hiandraketanay avokoa. Miasa 70 amin'ny 70 ora ary afaka antsoina manomboka amin'ny 9 maraina ka hatramin'ny 9 hariva ireo olona miisa 70 eo anivon'ny SICMED Madagasikara izay miantsotroka ny tanana ho anao. Olona izay efa manatrika efa ambiamby tokoa eo amin'ny lafi ny fikarakarana amin'ny ankabeny mihitsy sy ara-pahasalamana ihany koa ireo ankizy sy ireo olona marary na ihany koa ireo be antitra. Tanana ho anao ihany koa dia miasa 70 ora amin'ny 70 ora. Ny maraina izahay dia miasa amin'ny 9 ka hatramin'ny 9 hariva adiny 20 izany ny fotoana iasanay. Ny alina indray izahay dia manomboka ny amin'ny 9 ka hatramin'ny 9 maraina ny abitsiny iny. Ankoatrany tanana ho anao dia mpanjinjara fitaovam-pitsaboana isan-karazany sy fanafody ihany koa no efa nahafantarina ny SICMED Madagasikara hatramin'izay. Izany moa dia iarahany miasa akaiky amin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka sy ireo hôpitaly miankina sy tsy miankina amin'ny fanjakana. Ino no entsika mijery ny vaovao avy any ivelany atsy Burkina Faso? Telo andro aty aoriana ny trangano ilay asa fampiorona tany Ouagadougou dia nanokana telo andro isaonana ihany koa ny fitoeram-panjakana izay nanomboka omaly. Fotoana izay ahafahan'izy ireo manohy hatrany ny fanadidiana hikaroana izay tena nahavanona ireny asa fampiorona ireny. Nanokana telo andro isaonana ny fitondrana Burkinabe nanomboka ny alahady lasa teo no ilay asa fampiorona tranga tamin'ny Splendid Hotel sy ny Capuccino taofoatanana ny Ouagadougou ny zomahalina lasa teo. Androm-pisaonana izay natao atsiarovana andro namony ainy sy izany fitondram-panjakana Burkinabe anome toky ireo vahoakany. Efa nametraka paikady tsara indrindra ho an'ny fiarovana ny fitondrana any Burkina Faso hananambara ny ara-iasa amin'ireo firenena manodidina azy rahateo izy ireo. Tena zava-dehibe ary tsy maintsy atao ny fiara-miasa amin'ireo firenena
ampitahorana mifanolobodirindrina amintsika mba hifampitana vaovao ary koa hanambarana ny hery ara-miaramila hiadina amin'ny asa fampirona toy izao hoy ny filoha Burkinabe Christian Kambore. Efa raisina tany naratra ireo naratra nandidina ny 30 eo ka nampidirina hôpitaly ao Ouagadougou. Raha tsy evina dia efa nitonona tompony antoka tamin'izao asa fampirona izao ny sampany Al-Qaida ny amin'ny faritry Maghreb Islamika na ny Akmi. Hitsandany dia miezaka mikaroka izay tena navita ny asa fampirona iny ireo mpanao famotonana. Tsy maintsy ataony fomba rehetra hahafantarina an'ireo mpampiroro sy isamborana an'ireo rehetra nifandray tendro tamin'izy ireo hoy ny ministra ny filaminana anatiny Burkinabe. Tsika sendrasendra rahateo ny safidianan'ireo mpampirorana eo Ouagadougou renivohitry Burkina Faso satria zao ambary ho mafana sy maresaka lava eto na eo amin'ny sehatrin'ny kolontsaina sy ny fandrarana amin'ny lafindrehetra ka masarika an'ireo tompontany sy mpizahatany maro. Etsiankilany dia tsy mitsahatombo ny isan'ireo namony aina fa rahafakeliny dia ola sivy amby roapolo avy amina firenena valo ambin'ny folo samihafa no namony aina izay mbola izahan'ireo mpanao famotorana fantarina tsirairay amin'izao fotoana. Telopolo mahery naratra ary olona manodidina fitopolo amin'ny zato no avitra soamantsara araraka ny loharam-baovao avy amin'ny ministera ny filaminana anatin'ny Burkina Be. Efa fantatra koa ny mahomba ireo mpampiroro telo lahy ary mbola karoana ireo telo namany hafa izay ahitana vehivavy roa. Fifidianana filoham-pirenena kosa ny tany Taiwana. Ny tanterana ny sabotsy sy tontolo andro lasa teo tany Taiwana ny fifidianana filoham-pirenena ka nitoky roa ny faniana tamin'izany dia ny PNP sy ny KMT voafidim-bahoaka ho filoha taiwanair manomboka izao Ramatoa Tsai Ing-wen izay vehivavy voalohany hitantana ny Taiwana. Tamina isanjato malalaka sivy amby dimampolo no nibatany antokom-panohitra PDP na Parti Demokratika Progresista ny fandresehana nandritra ny fifadianana filoham-pirenena tany Taiwana ny sabotsy lasa teo ka navoafidy Andramatoa Tsai Ing-wen ho filoha Taiwana vehivavy voalohany. Tsy nahazo afa-tsy iraika amby telopolo isanjato ny antoko KMT na Kuomintang tarihan'ny kandida Eric Chou. Mazava azy fa niteraka hafaliana ho an'ireo mponina taiwanaizy izany ireo mponina izay miandrana fihetsika mahery kokoa hanoerana ny Pekin. Tsy izay nefa no nambaran'ny filoha Tsai Ing-wen tamin'ny lahateniny voalohany nanoloana ireo mpomba azy manodidina ny roa alina teo eo omaly alina. Mifanohitra amin'izay no nitenenina dia ny fanantenany ahita filaminana sy fitoniana amin'ireo firenena roa miady ny Detroit du Taiwan. Na izany aza dia nantsoavo an'i Pekin ny filoha Tsai Ing-wen ny amin'ny tokony hanajana izy ireo ny demokrasia sy ny fiandranam-pirenena ny Taiwan. Na io azy ireo dia nambaran'ireo mpandinika politika taiwane fa vao maika hanaratsy ny fiaramiasa eo amin'ny Taiwana sy Chine izao falanin-dramatoa Tsai Ing-wen izao. Raha tsy ivina dia efa nampiseho favonona hiady tamin'ny fitoanan'i Pekin tao anatin'ny valo taona ny tantanany an'i Taiwan ny antoko KMT. Tetsy-andany dia niaiky ny faharesena ny filoha mpitarika ny KMT Eric Chou. Eny ankoana maranantsika ity tapany voalohany ao anatin'ny actu aorian'ny dokam-barotra dia araka amin'ny Francis Iritsatahina anolotra anao ireo vaovao maro samihafa fanaraka eto amin'ny lojité veloma tompoko. Eny ary dia miditra anatin'ny tapany faharoa ny lojité isika androany miaraka amin'ny Francis Turbo araka izao hitantsika izao. Mino fa salama tsara ianao. Ie, amin'ny kapobe salama tsara fa dia mirary ianao koa mba ho salama tsara Rija, miarahaba anao ihany koa dia miarahaba namako rehetra mpiara-miasa ato a, miarahaba anareo namako rehetra ihany koa mpijery salama tompoko. Ary dia hiditra avy hatrany ao anatin'ny miteny fona ary isika. Tananao anao pour vous simplifier la vie. Tanana Wanao, service de garde malade et assistance aux personnes âgées, Manul Chawanao, Nimten Tenfone. Après le bac, qui ne rêve pas d'étudier dans une grande université répondant aux normes exigées par le système LMD? Uprima Manul Chawanao, Nimten Tenfone. Fana Mariana Kelly, tita mitsy no mahasamihafa ny tanana sy ny tanana. Ao anatin'ny tanana ho anao, ianareo zay nanao an'iny anarana toerana iny, anarana iny aloha hoe tanana ho anao, tanana ho anao. Tsy miavaka mihitsy ny tanana sy ny tanana fa misy sarina tanana le izy. Mahafinaritra ka tsara, lalao teny mahafinaritra mihitsy amin'ny teny malagasy. Ny vaovao ny ainga teo moa zany zao no tenenina ato anatin'ny miteniteny foana dia teo ny resaka sahady momba ny fiakaran'ny rano amin'izao fotoana izao izay misy fandraisany tamin'ny vaovao anankiray nentinareo teo mikasika ny mantasoa izay nisy an'ny Peace Corps ireny le amerikana volontaire ireny. Nisy fotoana mantsy ny tsidiako ny mantasoa tamin'ny fahatelo ny volana janoary teo
ary dia ny teny le olona za mihitsy ny gaga zany satria nahita ny mantasoa tamin'ny volana septambra teo tamin'ny taona lasiny sadidiko na volana oviana fifidianana pentanana pentanana tamin'ny jolay satria nao propaganda tany a tamin'ny bentanana ary dia nahita ny ranony mantasoa avo be mihitsy tamin'iny fotoana iny ary tamin'ny fahatelo ny volana janoary teo iva be ny ranony mantasoa eo amin'izay le fanontaniana mipetraka ty andohako hoe maninona no ivy ty rano ity nefa zao fahavaratra amin'ny fahatelo volana janvier zany dia ozy za ny mba nieritreritra hoe mety nysokafana angambany barage mba andehanany rano sao dia miteraka tondradrano ay tsy zany le izy fa hoy le valitenin'le olona atao hoe tsy ampy ny rotsakorana ohatra ny somary misy amin'ny teny frantsay la izy misy an'le antsoina hoe paradoxe ihany hoe am'izao andro fahavaratra zao no tsy ampy ny rotsakorana tamin'ny fahatelo ny volana janvier ho ay io a kanefa tamin'ny volana jolay aogostra teo ampy avo be ny avon'le rano mantasoa teo nisy sary moa zany zao ny samboriko vetivety tao anatin'ny ordinaterako tao a ampisehontsika an'le izy aloha raha mbola raha vonona ny teknisiana dia mba alefaso nge le sariny mantasoa ao hoe le sariny nareko tena eo amin'ny roapolo segondra eo le izy hitanareo eny ambony rano zay io mitsangatsangana moa zany io naka sary an'io hitanareo iny somary menamena tany mena eo amin'io avo eo ambanin'ny kininina atreo ny tokony avon'io rano io zany hoe milatsaka be mihitsy zany le rano a firy metra cube reny ambetsaka zao rano lasa zao raha ohatra ka refesitsika ary zay ka iny mampitaraina tapitra angamba le izy ka zay fotsiny le zay ny mampitaraina any jirama hoe tsy ampy ny rano tsika zany metyamin'ny faritra hafa la izy mety voatondraka misy tondradrano satria mety hoe misy ihany koa fiakaran'ny rano aloha fa zao koa aloha ny tokony ao an-tsaintsika sary tamin'ny fahatelo volana janoary iny zany hoe tao anelanelan'izay a nisy orambe ihany koa izy aloha tsy fantatro ny any mantasoa any amin'izao fotoana zao na manahoana na manahoana izy a satria anisan'ny mamatsy Antananarivo amin'ny rano i mantasoa i tsy azo mpaniry izy koa ngany anankiray iny amin'ny rano fisotro sy indrindra indrindra amin'ny elektricité amin'ilay barage ka ny andekaleka moa zany kay moa azafady andekaleka ny tena manao ny elektricité Antananarivo fa tsy mantasoa loatra ka fa ny mantasoa raha tsy diso a ny rano fisotro iny ny amin'ny mantasoa iny a somary kopakopa tanana kely ho an'ny pony mantasoa zay mbola anaovako reportage kely ihany a manaraka satria jalaborde ny tena tsy dianay tany mba tsy jedika jalaborde zay amporisena ny olona koa zany mba hijery toerana ohatra ny reny a rehefa mba misy ny fotoana na aiza na aiza aza tsy voatery andeha lavitra nareo eo anaty rovy io ve toko be fa hitanareo daholo ny zavatra misy ao mandana makeny mba mijery mba mahafantatra ny zavatra fantatra olona teo ihany koa ny fisokafana ny tao mpikatroany efitsigam zay ngambana izy iny raha tsy diso taompiasana taompikatroana ho an'ny efitsigam zay natrehan'ny filoham-pirenena sy le olo-manan-kaja maro avy eo anivon'ny fitondrana zay betsaka moa ny kommantera mandeha fa hoy aho hoe tsy mampaninina ahy mihitsy ny mpivavaka ny mpitondra fanjakana mandeha makany ampivavahana ny tokony ho atao fotsiny a dia mba tsisy ny mizana tsindrin' ila hoe makary izy nefa tsy makaty ary makany fivavahana kristiana nefa tsy makany fivavahana hafa tsy kristiana satria amin'ny mahafirenena laika atsika dia tsy tokony mirona makany amin'ny kristianisma ny mpitondra fivavahana fa tokony makany amin'izay fivavahana rehetrarehetra misy satria laika isika dia makanesa ianao hoany raha ohatra ka kristiana ianao dia mandeha any amin'y kristiana tsy asehonao no maha kristiana anao fa mandeha makany ianao manaja an'ilay fotoana kristiana dia tokony mba mandeha makany amin'ny fanasana silamo ihany koa ianao mandeha makany amin'ny fanasany zareo bodista ianao mety vitsy anisy reny fa tsy dia maninona akory zany mety tokony koa ianao makany amin'ny fivavahan-drazana satria misy olona be dia be mivavaka amin'ny razana mody mivavaka any am-piangonana daholo ny ankabeazantsika gasy fa mbola mivavaka amin'ny razana daholy a raha tsy ilaza hafa tsy ny fanompoana nyreny ladoany isan-karazany ireny tsika inony amin'iny a fa ny sary hoentiko eto androany a dia efa nampanantena anareo a tamin'ny herinandro fa iresaka momba n'le fomba hoentina makasary mbina fetifety nisy fety ho any vonjaiko zany mpanentana tamin'ny fetin'ny sekoly anankiray iabc sekoly io teny amin'ny cci teny ivato teny tamin'ny faraparan'ny taona teo ary dia tena ny zavatra voatsikaritra matetika tsikaritra izy io fa mialatsiny amin'ilay madama aloha zany fa izy nyvoalasary aloha fa na any amina mariage na any amina fety hafa dia tsy maintsy misy olona maningana foana makasary mitsofoka any anatin'la koregrafia efa nomanin'ny olona ka rehefa makasary ianao mitondra kamera ianao na mitondra parefa tao ao foana io olona io zany hoe tsy maintsy ho hitanao amin'ny sarinareo rehetrarehetra ao zany rehefa makasary ianao zany jereo ange ty e abc skola teny ivato teny publi reportage tsy publi reportage amin'ny farany taona 2015 teo no nanaovan'ny sekoly anankiray abc skola io fety teny amin'ny cci teny ivato teny za moa nanentana tamin'izay
ary dia faly ny ray aman-dreny makasary ny zanany. Anisan'ny fotoana tena ankafizan'ny ray aman-dreny mandefa ny zanany mianatra ireny mba angalany sary hoe manao ny ity zanako ity miaraka ao anatin'ny fiarahamonina miaraka amin'ny zanak'olona hafa. Dia manararoatra eo izy makasary eo ary le mpakasary indrindra ny tiako asiana resaka eo tompoko satria raha ny tokony izy dia mba tokony hitambatambatra daholo ny mpakasary. Zay no anton'le reny hoe zoom reny fa dia misy olona re dia mandeha manatona akaikely eny izy ohatrany hoe dia mananjoa izy iny izy iny ty madame ty zao dia tsofoka eo izy e manatona zao matsara eo karaha nakasary plan large ianao ohatra tafiditra ao anatin'izay sarina lainao ty madame ty raha ohatra ka nakasary an'izay plan large zay anao zany hoe nijery lavitra nakasary avy lavitra. Mbola nandeha ihany koa ty défilé de mode défilé de mannequin tsy fantako tsony izy io zay nanaovany azy a mbola mpianatra ao daholo nanao an'reto. Mahafinaritra ley izy amin'ny kapobeny satria fampitahataon'ny mpianatra mbola nisy ramatoa ihany koa raha tsy diso mbola lay ramatoa teo ihany io fa nisolokanjo izy nakasary indray nanatony eny ambony sehatra eny io efa nifampifamaly ahy tamina jornalista namana anankiray zay nakasary anahy eny ambony sehatra tena manatona akaikely manao gros plan atao inona ho any zoom reny ange ampiasainy reny zay nanaovany vazahany reny ny ringy natao ho an'ny mpanao karate sy ny boxe sy ny judo ny tatami ny terrain natao ho an'ny mpanao baolina ny scène natao ho an'ny artiste sy ny mpiantsehatra mbola io ndray izy makasary danse de salon ndray ary dia miakatra eny ambony sehatra zay naka plan large rehetrarehetra dia tafiditra ao kanefa dia fihetsika mirindra no ataon'ny reto olonreto tafiditra ao anatin'izay mirindra zay izy nefa tsy tao anaty répétition io ny fihetsika ataon'io nanampy azyko mika lanin'ny ty rehefa avy eoko zany rehetra anaky gisteto zy izy ary dia ny zavatra laina sary dia tsy lany rehefa ankizikely no miakatsehatra ray aman-dreny ny makasary rehefa ny ray aman-dreny ny makatsehatra ny ankizikely indray nibetsaka makasary kanefa zavatra laina sary any e misy ohatra zao nandramako zao ao hoe ny kiraronareo mba laina sary indray e dia ny kiraron'zareo rehetrarehetra mena ny jupe sy ny robe fotsy azo laina sary zany joyeux noël 2015 ary bonne année 2016 e mahafantatra mpakasary tokoa manao an'izay tsy amin'ireny a fa misy izy io zany a tsy ny fahaizana mikitikitika appareil photo sy ny caméra ihany ny tena fianarana makasary fa ny hoe ahoana inona ny zavatra azo alaina sary ahoana fomba atao rehefa andeha akasary zay zavatra zay zany vitsy ihany ny olona mahafantatra ny lalàna misy an'izay fa betsaka ireny olona dia mitsofoka any anatiny tena nisy mariazy anankiray nyvonjaiko teny ampitatafika teny ambatimiravavy teny zay ndray mandeha fa tena nanomana le ankizy cousin cousine nanao an'le fihetsika mirindra fa nitsofohan'le mpakasary professionnel nitsofohany ao anatiny ao rava le zavatrarehetra hoe mirindra tsara mihitsy raha ho alaina sary na alaina sary avy any arina na alaina sary avy any ambony satria efa mampiasa drondrona daholo ny olo amin'izao mety mahafinaritra lay izy iny tsy maintsy hitanao eny le mpakasary iny rava le fihetsika azonareo an-tsaina angamba ny zavatra tiako tenena amin'izany hoe tokony mba ampiasaina zay fitaovana eny ampelantananao ampiasao ny zoom mialay ianareo mikisa lavidavitra fa tsy dia tokony natao hitsofoana loatra eo akaiky eo ialako tsi ny any amin'le olona mety voatohitohina ho amin'ny zavatra ohatrandreny a fa hanatsarana ny fiainantsika mianakavy a zany zavatra lazaiko zany misaotra tompoko saotra anao francis a iresaka kely an'ity ho ianao ty indrasika Mode ado et caprice cadeau vous présente. Izay hitondrantsika sary ho an'ny androany a sary no entiny eny an-dalambe any fantatsika avokoa ve ny ministra rehetra anatin'ny gouvernementa mino fa tsy atsika avokoadina hoe aitsanjery fa misy notsongaina vitsivitsy a efa ny antsika teto antany aloha itindray ohatra no an'ny androany andriamatoro loratsiraka izay ministry ny asavaventy resatokony tsy nytenenynomelo le izyko ka ny olona tany efa asarika antiako tenena ndray hoe le olona mpijerentsika any tokantrano a misy mampiasa sainaka iza tokoa moa io ny mpijery koa le misy tsy malala to jerena sary azonao lazaina lay veve izy io hitanao amin'ny sary io raha tsiraka izy moa tsy haiky ny prenony fa zay ny olonao ny fantatra rolan ratsiraka rolan ratsiraka rolan ratsiraka de tsy fantatro mentiny aloha io fefa nahitany olona angasia tsy mbola nahita aloha za ihany ty rolan ratsiraka mba azonao lazaina nay veve izy io hitanao amin'ny sary io
Tsy fantatro. Ai, monsieur le ministre Roland Ratsiraka. Roland Ratsiraka? Oui. Roland Ratsiraka. Isy io tsy fantatro. Mbola tsy nahita an'io. Tsy nahita an'io. Tsy haiko. Rola ratsiraka. Sa ty zao? Fa raha zao fijerinao anazy zao mety hoe inona zao io? Olombelona zao fahitavako azy. Inona? Olombelona zao fahitavako anazy io. Mety hoe bentanana ve sa inona sa? Dia tsy mazava antitra mihitsy ireo. Fa raha zao fijerinao anazy zao? Păi, pastel așa aici. Păi, pastel așa aici. Pastel așa, mă. Tine neasă? Anea tiranana... Ce tătitucă? Păi, ină neasă? Ana... Anane tiranana ezi? Ino ty? Inona re iny? Député? Député? Zay ngambany. Ay, député any Tsiranana. Ministre na Zavaventy. Ministre any Zavaventy io. Eo amin'ny asan'ny fanaovana lalana. Tsy fantatro tsony aloha ny asany amin'izao. Ministre ny asa lalana, ministre ny lalana, ministre ny asa vaventy, fanaovana lalana sy ny karazana. Miasany, miasany eo amin'ny fitondrana ao. Manao inona izy? Ministre ny asa vaventy. Ministre ny asa vaventy. Ministre ny asa vaventy. Ministre ny inona? Ministre ny lalana izy teo tsaiko. Tsy taditiko le. Tena mbola tsaiko ny asany. Raha hitenenako zavatra zareo ry Rijadaina mahatompona andraikitra anao ato anatin'ity lozite ity a, ity zanam-pandaharana hoe hoy ianao ity no anisany tena zanam-pandaharana mahaliana, anisany hoa mahaliana ato anatin'ny lozite, ahafantarany tsirairay avy raha ohatra ka mandinika indrindra fa ny mpandalina politika, ny mpandalina fiarahamonina na sosiologa ianao na politisien zany tiako tenenina io, mahafantatra tsara ianao atray zany fahafantarany sy ny fahatsapan'ny vahoaka, ny fandraisana anjarany vahoaka eo amin'ny fiainam-pirenena. Mato zany fantatsika fa eto Antananarivo ny betsaka indrindra ny gazety hita isan'andro isan'andro miseho isan'andro ary mahita gazety gratuit nareo afaka mijery an'io eo amin'ny arabe eo nefa reny ny fahafahan'ny olona mahafantatra hoe iza ty olona anankiray izay olom-bahoaka ity dia reto hoe manahoana ny isanjaton'ny olona mahalala an'iny any ivelana Antananarivo. Aza mandeha lavitra any a betroka ny eritreritra na alefa asoany mahita rano aza alefa any loatra alefa asoetsy be anjy. Alefa asa eo Manjakandriana, alefa asa eo Rivonimamy, alefa asa ny eritreritra hoe fa tena tsy mahalala be dia be ny gasy a, tsy mahalala zay atsimo sy avaratra amin'ity resaka politika sy fitondram-panjakana ity. Kômantera kely avy ty amiko zay fanamariana kely Roland Ratsiraka ny anarany iny rangahy iny misy hiarovana ihany koa ny anarany raha tsy diso a. Roland ny arovana anaran'le toerana misy andry zareo satria avy any ny arovana izy any anelanelany manoro sy vatomandry any hoany misy an'io toerana io raha tsy diso a fa eo am'le fanoratana ny Roland no misy karazany roa le izy misy ny deuxel misy ny un seul el ka tsy fantatro na le Roland deuxel ty na Roland un seul el satria el ray aloha zany raha ny avy eo amin'ny CV any a Roland el ray ary dia hiarovana Roland Ratsiraka tokoa ny anarany feno efa namenao. Misy koa ny olona miantso azy hoe Laurent Ratsiraka, tsy Laurent le izy tompoko fa Roland ary izy dia ministre ny travaux publics na asa vaventy. Zaho dia efa nahita diketenina izy io tany aloha be tany, tsy zany nahita fa efa hitako ny diketenina izay seho teo ambanimasoko teo, ny tao raha mpanjakana no mahasolo azy kokoa
tepe ihany tinina izy rehefa foezina amin'izay fotoana izay taoram-panjakana tepe travaux publics tepe fa zao zao dia lasa amin'izay ny ady hevitra nahoana moa no taoram-panjakana ilay izy a nefa misy m ny fanoratana an'io rehefa soratana ka ny taoram-panjakana ilay izy a tokony tm zany nefa taoram-panjakana ve tepe satria ny baka ny tatsa mpamokatra btm fa tsy btp zavatra ady hevitra be zany a akademia ô ho avy any aho iady hevitra aminareo any amin'ny akademia zay dia tsy ministry ny lalana izy akory fa marina tokoa hoe mipetraka ao anatin'ny andraikitry ministera ny fanamboarana lalana ary lalana ny tena nahitantsika azy aloha tato ato zany izay iny ny anisan'ny hoe azotsoahana ihany koa tanatin'izay hoy ianao izay hoe ny lalana aloha ny tena hita aloha zany hatreto vadika anatin'ny asolita indray tsika solita andehanantsika kely any Etats-Unis saingy teratany Philippines no nahita n'ity hevitra ity izay anamboatra mofomamy vita amin'ny volamena zany teratany Philippianina Philippianina satria rehefa miteny anaratanàna tsika anaran'olona tsika amin'ny teny malagasy a dia anglisy ny raisintsika satria teny anglisy no ilazantsika n'izay amin'ny teny malagasy marina zany Philippianina teratany Philippianina izy fa any Etats-Unis izy a ary ira toeram-pisakafoanana manao ny sakafo filipianina ity nanaovany an'ity atao hoe donat ity a donat tsy hitako loatra izay mety hena dika teny amin'nyteny malagasy mety ataovy donat any fazadika donat any menakely angamba mifanakaikaiky indrindra aminy raha mofotsika fa nefa tsy mitovy a do rana ny fanandiadiana ohatra ny ahoana izany donat vita volamena izany a lafo dia lafo izy ity satria $100 ny iray amin'ilay mofo a kanefa dia mandeha dia mandeha ihany koa donat volamena ony marary maya mety mandany otrina re ianao raha hividy sihinana donaty raha eto amintsika aloha dia maro no hamaly fa tsy andany sy tsy hividy donatina $100 na ₹60 na ₹9 sy ₹7 sy ₹10 izany afakely ity donaty volamena izay novokariny Borne de la Cruz ao amin'ny restaurant philippin iray antsoina hoe Manila Social Club any Williamsburg any Brooklyn any Etats-Unis ity. The concept for the golden donut was ny natomboany ity donat vita volamena ity dia tamin'ny fetiny faran'ny taona nanao mofomamy izay aho ho an'ny ekipako ny fianakaviako sy ireo namako akaiky nisotro champagne nao tamin'izay no sady nin'ireo donat ub karazan'ilay fanaoko mahazatra teo ny eritreritra hoe mety tsara reto raha miaraka ny ub dia karazana vomanga ary io no nentiny nanaovana ny donat hatramin'izay teto kosa dia ny ao ambony no orakofa ny volamena. Make a batch generally takes about tsy dia lafo ny vomanga ary vokatry ny tany izay tena mampatsiro azy atao desera mandany eo amin'ny 700 minitra eo ny fanamboarana ny iray ary 50 santimetatra ny savaivony fa ny tena mandany fotoana dia ny fametrahana ireo volamena tsy maintsy atao faran'izay kely mantsy ny potika volamena hipetraka eo amboniny mba hampangirangirana azy tsara tsy misy tsiro manokana izy io na dia azo hoanina azy fa natao anome endrika ilay mofo fotsiny ihany ny tsiro ilay vomanga no tena eno miampiendriny toy ny kristal somary mitovy amin'ny champagne ny vokatra ka raha tsy tia champagne ianao dia tsy tia an'ity donaty ity mazava ho azy fa nampanandramany olona izany ka eno ny fitenin'ilay mpanandrana tena eno be ny tsirona champagne amin'ilay izy miaraka amin'ilay ub vomanga izay somary enona tsiro tany ary tena miaraka tsara ilay tsiro roa laniko ity ka amin'ny mahamiavaka azy dia tsy maintsy atao anatina boaty tsara toy izao izy io ary asiana feny mahafinaritra sy manintona toy izao ihany koa mahazo komandy betsaka avy any ivelany aho ao ny avy any singapour any australia france na angletera misy aza mpivahiny tongeto mandeha fiaramanidina ka tonga ny zoma mba hina ny donaty io fotsiny dia mody ny alatsinainy tena faly aho hoe tiany izao tontolo izao ilay izy amiko dia mbola mihoatra lavitra noho ny $100 ny tokony vidiny izy io mankalaza andro lehibe izy io ary midika ho fitiavana izara ihany koa zany hoe eo zany somary ahitsi kely zany tsika tompoko a fa kaila izy zany mofo donaty any izy fa rarahana volamena la izy rarahana vovobolamena zany izy potipotika volamena ohatra ny taratasina volamena volamena efa fisaka lasa takelakelaka volamena manifinify zany satria raha ohatra ka atambatambatra zany amina grama maromaro ihany a zay tsy tokony ho $100 ihany vidiny fa eo amin'izay zany fanontaniana mora levona angany volamena rehefa hohanina satria eto Madagasikara eto a misy olona tena fady mampiditra volamena ambava mihitsy ary rehefa misy ny zavatra hoe zava-dratsy
eo amin'ny fiarahamonina dia alona ao anaty rano ny volamena ary sotroa ny rano volamena iny mba hanala an'izay ratsy izay ka rehefa hoe mifanilaka ny olona anakiroa dia mifampisotro ranombolamena mihitsy olona tsy mifankahazo ireo a fampisotro ranombolamena mba hialana izay tsy mifankazahoany izay ka eo noetrareto ko hoe mora levona ihany angano volamena fa raha ohatra ka tsy levona volamena satria anisan'ny vy mafy indrindra mantsy izy io ka tsy rehefa mikapa ve dia efaalainana amin'ny efa alaina sokitrairay le donaty a tetonoo ty ohatra y masotomana nareo tompoko fa aza mieritreritran'izany eoatratrana eo mpisakafoanana aloha tsika iresaka avy hatrany fanatanjahantena ary notanterahana ny farany herinandro teo a tany amin'ny kianjany carion anisan'ny kianja tsara tokoa eto amintsika ity lalao voalohany ho an'ny fiadina ny amboarany ligue na Antananarivo ary anisan'ny mandray anjara tamin'izany ny AS Sadema izay isolotenany Madagasikara amin'ny fiadina ny amboarany CAF tany antoerana ihany koa andry lalaina Andriamasy lalao voalohany fahombiazana voalohany izay no azo amehezana ny lalao ofisialy voalohany nataony ekipany AS Sadema izay solotenantsika amin'ny fiadina amboaran'ny confederation afrikana taoriny ny volana vitsivitsina no manizy ireo tena lavi ny ekipany menakely ifin sy iva rahabe maromanga tamin'nisa mazava telo no ohatra malotolakandro tany amin'ny kianjany carion ny cospen lalao farany izay tafiditra tao anatin'ny fiadina amboaran'ny ligue nalamanga somary sahirana nefa ry tantely sy ny ekipa ny teo amin'ny fizaram-potoana voalohany satria nandondona mafy ireo polisy ary mbola tsy dia mipetraka tsara ny fahaiza-miaraka teo amin'ireo mpilalao taloha sy mpilalao vaovao efa tany amin'ny fizaram-potoana faharoa vao nakobana ny aratony polisy tamin'ny alalan'ny lohany taorin'ny kornera ny dakany babo iemil vodilaharana efa nitotona tany anatin'ny tsipiky ny but izany ka nankatoava mpitsara ntsisiny ary nitsofo mpitsara fony ho baolina maty ka na dia namaly mafy aza ny polisy dia tsy miverina tamin'ny fanapa-kevina intsony ny mpitsara mihitra vitsy taorina io ny baolina faharoa izay vokatry ny asany bora tany amin'ny sisiny avian kianja ka nolotra izany ho an'ny kasa ilay lolaharany ajesaya teo aloha efa tany amin'ny fanampotoana kosa ny baolina fahatelo sy nanganasa manoka ny angelo taorina tany amin'ny carion dia hitody dohan'ny fianarantsoy indray ny AS Sadema solotenantsika amin'ny coupe de la CAF sy ny knapsa sport solotenantsika amin'ny ligue des champions mba hiatrika faninanina ho fanomanantenan'izy ireo teo amin'ireo vokadalao hafa ho an'ny fiadina amboaran'ny ligue nalamanga indray dia lavo ny tana formation fc tamin'nisa telo no ray ny sabnam fc resiny kosy fa tamin'nisa ray no ohatra ny topdom nravady sala ray no ray ny fc sy vesta tim fc ary nravady sala samy tsy nitoko kosa ny elgico plus mama fc ny mankasika ny rugby ny resanao teo a dia vitantsika rampitso indray zay resako ivelan'ny micro izy teo e resanao satria nandalo tery andotapenaka aho omaly a fa vahoaka zato amberivo tena zato amberivo zany tsisy dikany vitsikely fa tena isorana zay olana namboatran'io toerana io na nakevitra zany namboatran'io toerana io fa ho iaho hoe mbola tsy atonina ny mpakafy rugby io tena tsy atonina andrareo satria feno hipoka teo amikianja amaky tery andotapenaka tery raha mita amin'iny mpijery baolina iny zany a dia tony maninona moa zany ialako tsiny aminamako iandro lalaina zany a fa raha zaly ty ny teo amin'ny toerany laly ty le rugby na alefako aloha dia rapitso voalefa an'le foot iny le foot tena tsisy mpijery mihitsy raha mito amin'le rugby zafady raha iandro lalaina ie sady lavitra raha teo le foot eny ary dia hiditra anatin'ny meteo tsika marana anazy na le orakoraka le teknisianna tatsy arany am'le foty oe di miorakoraka ny teknisianna tsy mijery an'le foty nefa le rugby tery nga averina ohatsy ohatranyiny alefa azy meteo meteo a tsy dia misy loatra ny fiovana araka izao sary efa hitantsika taoriany zao misy ny orana ho an'ny rampitso amin'ny faritra maro eto Madagasikara akoatra ny toliary toliary dia ibalika tanteraka ny masoandro ary akatra kely any koa ny maripana satria tafiakatra enina amin'ny telopolo any maripana mafana indrindra rampitso atoandro any aminareo any toliary any faritra hafa rehetra rampitso dia saika rakotra rahona avokoa ary misy ny orana tsindraindray ao anatin'ny tontolo andro ny eto Antananarivo fotsiny ohatra dia misy amin'ny maraina be a misy amin'ny folo ora maraina misy amin'ny atoandro ary misy indray amin'ny dimy ora ariva tahatak'izay avokoa ny eo amin'ireo faritra rehetra manerana ny Madagasikara ireo a ny naizana zany dia mbola azo atao hoe mafana ny eto amintsika fanamarihana kely mikasika n'ity meteo ty ihany a vaovao eno avy any amorondava
fadia izay morondava moa zany tsy tafiditra anatiny satria rehefa mijetika hoe faritany Toliara dia tsy tafiditra tsy morondava satria saika ohatra ny any an-tanàna Toliara angamba ny omenao io fa tsy tena faritany loatra fa I morondava dia mikaikaika amin'izao fotoana izao fa mahamay tena mahamay tanteraka mihitsy mahafana ary maina tanteraka tsisy rotsakorana any ndray mandeha nisy rotsakorana tany talohan'ny taom-baovao orana kely nandritra ny atsasakadiny merimerika kely dia izay dia nanantena le olona fa hoe ho avy be orana io amin'ny andro alina tsy avy be le orana ary ny zavatra mahagaga ny olona ao amorondava dia ny toerana ny kommune rehetra manodidina dia misy orana daholy orambe ny any mahabo mahabo 5-10 kilometatra avy eo amorondava fa aty anaty tany fa imorondava ary amoron-dranomasina tsisy orana mihitsy mila zah ianareo tompoko mba ilazao vaovao zahay momba n'izao orana amorondava izao sy ny toetrandro a mandray an'izany na izaho na ny aty amin'ny dimina angambany a satria tena mampikaikaika olona mihitsiny a ny hafanana sy ny hainy tany ao morondava amin'izao fotoana izao isaorako ny namako izay na ny antso maly ariva ny resaka momba an'izay a fa mbola afaka mandefa mesazy ihany koa ianareo averiko foana hatrany an-trano moa izany a ny azonareo andefasana izany dia francis turbo @yahoo.fr misaotra betsaka tompo dia teto ihany a francis dia nijery kely ny mety toetry ny andro any morondava raha ohatra misy mijery a rahapitso ihany mety hisy orana kely fa vetivety andalo amin'ny 8:30 oratoandro a sy amin'ny 7 maraina zay lora nyfinafina fa mety mbola tsy amin'tapitanana ihany koa fa ny aorian' izay azany hoe larobila ka misy zoma dia de tena ibalika be indray ny masoandro ary maina tanteraka indray ny ianareo any 40 degré hoa izy tamin'ny desambra teo fa izao izy nasaky nijery térômetra moa ny abany de tsisy térômetra atao aminay izy fa amin'ny 8 alina izy miantso io a fa mahafana zany ohatra izy tsisy ainana mihitsy aty amin'izao fotoana izao efa mirary soa foana anareo morondava e zay tsy mahita drimina moa nareo zany aloha fa mirary soa anareo any fa mety maheno nareo hoe tonga tenefa parabola mety mahita ihany ny rehefa avy eo misy série vaovao izay anomboka eto amin'ny drimina heaven no lohateny izy io ary mitantara anarana tanàna ilay heaven misy zava-mitranga somary hafahafa amin'nyity tanàna ity ary fa tsy any an-danitra ny nofonenako zany mety misy ifandraisany amin'izay koa ny anaran'ilay tanàna fa ilay izy HAVEN izany hoe tsy tena ilay heaven amin'ny teny anglisy dia tantara somary hafahafa to misy zava-nitranga ihany koa tao amin'ity tanàna ity araky ny tantara voalaza dia ho hitantsika ny zavatra mitranga zavatra iainan'ireo mponina ao anatin'ity tanàna ity manomboka androany izay tantara izay a itoy isan'andro alatsinainy ka hatramin'ny zoma eto amin'ny drumine isika kosa eto amin'ny legité dia miaona indray rahampitso amin'ny fitora sasany seri vaovao io zany seri jetaime seri jetador veloma tompoko velome Avec Madagascar Airways dans le JT. Telma, sa fit que numéro 1 Malagasy, nanou tchawanao teo. Sokavitre en nous tapen, 020 22 682 28. Sokavitre en nous tapen, très sincèrement, votre. Sokavitre vous a présenté le JT. Groupe First de Fanmera Batskiri Tatsikanavak, Amzotombo Vosambat, in a full sur Arifso. First événementiel, nanou tchawanao teo, ni le JT. Tanazi Reality, la qualité à petit prix. Ireo fanaka manara-penitra sy amin'ny endri miavaka ao amin'ny tendance reality miaraka amin'ny logité savoure chaque instant dans le JT.